Korintianina voalohany toko fahadimy. Ny tsy firaharahana ny ratsy no mahatonga ny tsy fitsarana ilay lehilahy nanao fitondran-tena vetaveta. Korintianina voalohany toko fahadimy, ny andininy voalohany hatramin'ny fahavalo. Efa re marina fa misy fijangajangana aty aminareo, eny dia fijangajangana izay tsy misy tahaka azy na dia amin'ny jentilisa aza, fa misy anankiray manambady ny vadin'ny rainy. Ary ianareo indray va no mirehareha, ka tsy mampalahelo anareo akory izany, mba hesorina tsy ho ao aminareo ilay nanao izany zavatra izany? Fa izaho, na dia tsy teo aza ny tenako, nefa teo ihany ny fanahiko, dia efa nitsara sahady an'ilay nanao toy izany tahaka ny teo ihany aho. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompontsika, rehefa tafangona ianareo sy ny fanahiko omban'ny herin'i Jesosy Tompontsika, hanolotra izany anankiray izany ho an'i Satana hanimbana ny nofo, mba hamonjena ny fanahy amin'ny andron'i Jesosy Tompo. Tsy mety ny fireharehanareo. Tsy fantatrareo va fa ny masirasira kely dia mahazo ny vongana rehetra? Esory ny masirasira ela, mba ho vongana vaovao ianareo, araka izay maha tsy misy masirasira anareo. Fa voavono Kristy, Paska ho antsika. Ka dia aoka isika hanao andro firavoravoana, tsy amin'ny masirasira ela, na amin'ny masirasira lolompo sy faharatsiana, fa amin'ny mofo tsy misy masirasira, dia ny fahadiovam-po sy ny fahamarinana. Eto amin'izao tontolo izao ny mpino, nefa tsy an'izao tontolo izao. Korintiana voalohany toko fahadimy, ny andininy fahasivy hatramin'ny fahatelo ambin'ny folo. Nanoratra taminareo teo amin'ny epistily aho mba tsy hiharoharoanareo amin'izay mpijangajanga, nefa tsy ny mpijangajanga rehetra amin'izao tontolo izao, na ny mpierina sy ny mpanao an-keriny na ny mpanompo sampy, fa raha izany dia tsy maintsy miala amin'izao tontolo izao ianareo. Fa ny nanoratako taminareo dia ny mba tsy hiharoharoanareo aminy, raha misy atao hoe rahalahy nefa mpijangajanga na mpierina na mpanompo sampy na mpanaratsy na mpimamo na mpanao an-keriny, dia aza miara-mihinana akory amin'ny toy izany ianareo. Fa ahoako ny hitsara ny any ivelany? Tsy ny ao anatiny va no tsarainareo? Fa ny any ivelany dia tsarain'Andriamanitra. Esory aminareo ilay mpanao ratsy. No nitazanay ny haja isalorana Ka mitsaoka anao zahay ry Jeso Tompo ô Ny famirapiratry ny voninahitrao Mampatsiahy ny henatry ny hazo fijaliana. Fa nangitakitaka sy nihorohoro ianao. Nampaniana sy nosantroin-tsiloko. Latsaran'Andriaka no niaretanao. Indro novaliana haja any an-danitra. Teo amin'ny hazo fijaliana raha irery ianao, tsisy iray nanohina ny hirifirinao. Nefa ankehitriny koa. Voninahitra ianao ka manako an-danitra ny fiderana anao. Tamin'ny ory indrindra Andriamanitra niodina taminao zanany malalany. F'ilay diademy izay satroinao izao. Mampamirapiratra ny voninahiny. Ry Mpamonjy sarobidy zanaky ny avo, hany mendrika handray ny voninahitra. Ny eto an-tany sy any an-danitra hilazana. Hanambara ny herinao, ny halebiazanao. Hira fiderana avy am-ponay babonao, no indro asandratray ho voninahitry ny Ray. Ka manomboka ety ny hiran'ny doria. No anandratanay ny Ray sy ny Zanaka.